Mbola ao ve zan'i Gasikara? Izaho koa mbola ato ihany. Pause. Izay ihany, vita ny pause dia inona ilay tsika androany? Fa ilay masta ve atao amin'ny tanana e? Tsy matinareo lolo mihitsy ny atao hoe masta. Ny masta ange hoa ka tsy mahasolo olona e. Lasa marary saina eo i lisany raha ohatra ka hoe mandany andro masta par herinandro. Iray isan'andro ihany no ataony. Fa aza mandany andro manao an'io satria tsy dia ilain'ny vatana ange. Eny e, ilaina ilay izy. Fa ny torohevitro raha toa ka hoe te hilely tokoa elah, elah ange mila fahafinaretana, mba te hiadana. Ny lely amin'ny ankapobeny manala tsaina, manome karazany kotrana ihany koa ary manome tanjaka ho antsika ihany koa. Miala daholo rehefa miady saina ianao dia lasa reraka ny vatana, lasa malemy, fa raha milely ianao dia lasa mavitrika sy mazoto manao zavatra. Ka elah te hiadana. Maninona no tsy hajaina ilay vehivavy eo am-pelatanan'elah? Manana vehivavy elah manambady, lasa indray elah mandeha mitady vehivavy hafa. Manana sipa elah androany, tsy tian'elah iny fa lasa indray elah mandeha mitady sipa hafa. Rehefa tsy eo avy eo ilay vehivavy dia mizehitra lataka teo dia mastako. Anjao izany ilay vehivavy eo anoloanao dia miara-miadana ianareo, tsisy maharatsy an'izany. Tsisy vehivavy adala ange akory eo. Rehefa tia ny vehivavy, mazoto foana izy. Rehefa hajaina elah ny madama, mazoto foana izy. Matoa izy izay tsy mazoto dia elah manambany an'azy. Tsisy fanajana ao an-trano. Ka inona ary izany no ampiasaina rehefa hoe masta? Fa angaha moa tsy tanana ny ampiasaina? Eny e, tanana no ampiasaina. Ho an'ny vehivavy izao dia ny fory no lalaovina. Manodidina ny fory dia ny clitoris. Ho an'ny lehilahy, ny lataka no lalaovina. Dia tanana no ampiasaina. Efa misy amin'izao ny lamaody vaovao, kilalao. Manentana anareo izaho koa raha ohatra ka hoe mba te hankafy kokoa ianareo ankoatran'ilay hoe milalao tanana, efa misy numéro eo ambony eo, numéro an'ny dokotera afaka manoro anareo momba ny fiarahan'olon-droa, afaka miantso an'azy ianareo, any amin'azy ihany koa misy kilalao afaka ampiasainareo ilay izy. Mety ho an'ny mpivady ihany koa ilay izy fa tsy voatery ho an'ialahy irery akory na ho an-dry irery akory. Dia afaka ampiasaina ilay izy rehefa vita sasana tsara, atao tsara pirina fa tsy atsipitsipy ery dia hitan'ny ankizy sady idiran'ny loto avy eo no ianareo koa idiran'ny karazana mikrôby eo ny hiafarany. Mbola averiko foana fa tsy mahazo olona ny masta dia tsara ny manaja ny eo an-tanana dia miadana. Raha ohatra ka hoe tena te himasta tokoa za, tsy voatery ao an-trano ange, mpandihy, mandeha miaraka amin'ny namana mandihy. Raha mbola tanora, milalao, tia basket, tia baolina, miaraka amin'ny namana mandeha manao basket, tia baolina. Tia mihirahira, mandeha mankany amin'ny karaoke mihirahira. Afaka ve ny adin-tsaina? Fa tsy ao an-trano ao dia tena tsy haiko be izy ary dia ahoana izany? Tsy kilovina io. Tena tsy rariny, tena nisipako tamin'ny an'iny, tena tsara. Niala be rangahy ilay izy. Eh, vao haingana teo ohatran'ny tsy nino. Eo ialahy dia mitanisa ireo karazana vehivavy miaraka amin'ny lehilahy sy ny aiza moa tsy hizihitra ilay lataka avy eo. Mivoaka ny trano izany dia mandeha any ivelany any ialahy no miezaka manao izay mampifaly vatana miaraka amin'ny namana, mankafy fiainana. Mankasitraka tompoko ô.